Sikiami takni avechana la rapanjun amni bilta tukana pesaina mandritrany latsabato amni fifidianana kominaly ho avy ny KMF Knowe raha ny fanambarana navoaka an'izy ireo isany fepetra voafaritry ny lalàna izany saingy tsy nampiarina tao anatin'ny fifidianana filoham-pirenena sy solombavam-bahoaka. Nanatanteraka tatitra momba ny fanarenana ny orinasa Jirama ny banky iraisam-pirenena. Raha ny tolo-kevitra dia tsy maintsy miala amin'ny fanomezana fanampiana ara-bola ity orinasa ity ny fanjakana malagasy ary miroso amin'ny fanatsarana ny tolotra. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena voaheloky ny fitsarana Algeriana igadra 5 taona hatranomaizina I Said Bouteflika rahalahy ny filoha teo aloha Abdelaziz Bouteflika isany nanamelohana firaisana tsikombakomba androdana ny fanjakana misy ankehitriny. Manatra ny araba toko lasy tompovavy ary manasantsika anaraka ny fampalalam-baovao amin'ny ity atoandro ity hatramin'ny farany. Eo amin'ny lafiny politika avetrany no anomboantsika ny fotoana mitakiny ametrahana laharam-pandroana amin'ny bilita tokana ampiasaina mandritra ny latsabato amin'ny fifidianana ho avy ny KMF Knowe isany fepetra voafaritry ny lalàna izany ho ny fanambarana saingy tsy nampiarina tao anatin'ny fifidianana filoham-pirenena sy solombavam-bahoaka. Ilaina izany mba hiarovana ny fikirakirana ny taratasin-datsabato tokana ary isorohana izy rehetra fampiasana osoka mandritra ny latsabato. Clarisse Razairman nasi yandri rari manana. Manao fanairana ny KMF Knowe mba hanamafisana ny arifanina amin'ny mety fanaovana osoka mandritra ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ny tanàna. Fanamafisana fepetra mba hiarovana ny safidim-bahoaka sy fanatsarana ny fifidianana ao anaty mangarahara ny takiana. Notsipin'ny KMF Knowe manokana tao anatin'ny fanambarana navoakany fa tsy nisy laharam-panondroana ireo bileta tokana nampiasaina tamin'ny fifidianana filohan'ny repoblika sy solombavam-bahoaka farany teo na dia takian'ny lalàna azy izany. Mampatsiahy ny voafaritry ny lalàna fehizoro mifehin'ny fifidianana amin'ankapobeny sy ny fitsapan-kevi-bahoaka noho izany ny fiarahamonim-pirenena fa ny taratasin-datsabato tokana rehetra dia ahitana ny laharam-panondroana manokana ho an'ny birao fandatsam-bato tsirairay. Ny voameran'nympirenena maleo tena amin'izany fifidianana dia homen-dalana andray ny fepetra rehetra izay heverina fa ilaina sy mifanaraka amin'izany mba hirovana ny fikirakirana ny taratasin-datsabato tokana ary isorohana izay rehetra fampiasana osoka amin'izany. Ny CENI dia tsy manana fahefana hanovan'ny lalàna koa ampiaro tanteraka ny lalàna fa azasiana sivana hoy ity fanambarany KMF Knowe ity. Raha tsy ivina ny alatsinainy teo no natao ny fisarihana ny laharan'ireo kandida ao anaty bileta tokana ary dingana manaraka izay ny firosoana amin'ny fanotana ny bileta tokana. Eo anivo ny trano printim-pirenena avokoa no atonta ny antota taratasim-pifidianana rehetra ampiasaina amin'ny fifidianana rososina tanterahina amin'ny 7 novambra ho avy izao. Eo amin'ny vaovao ny toekarena kosa indray nisy ny famoahany teo anivon'ny banky iraisam-pirenena ny tatitra momba ny fanadidiana nataon'izy ireo amin'ny tohana entina anarenana ny orinasa mpanjakana Jirama sy ny sehatry ny herinaratra eto Madagasikara tamin'ny omaly talata. Afaka taona vitsy tsy azo hidovirana intsony ny fialan'ny fanjakana malagasy amin'ny fanohanana ara-bola ity orinasa ity ary iankina betsaka amin'izany ny famatsiana avy amin'nyreto mpamatsy volan'ny Breton Nodza ireto any aoriana raha ny fanazavan'ny teknisianny banky iraisam-pirenena Zorakotondriana sy Mampiona Andrianjalala. Teboka roa mazava no navotran'ireo teknisianina teo anivon'ny banky iraisam-pirenena ireto nandritra ity tatitry ny fanadihadiana nataon'izy ireo momba ny fanarainana ny orinasam-panjakana Jirama sy ny sehatry ny herinaratra eto Madagasikara ity. Tsy maintsy mamerina ny fahatokisan'ny mpamatsy vola ny mpitantana sy ny mpitondra eto Madagasikara ao anatin'ny fanarenana ny Jirama. Ezaka maro no mila hatrehina ao anatin'izany indrindra ny fialana tsikelikely amin'ny fiankinan-doha amin'ny tohana ara-bola na ny subvention izay mety hisy fiatraikany eo amin'ny fiaraha-miasan'ireto mpamatsy vola sy ny fanjakana malagasy araka ny fanazavan'ny manam-pahaizana manokana momba ny angovo eo anivon'ny baron'ny banky iraisam-pirenena eto Madagasikara. On vient de dépenser une aide budgétaire de 100 millions de dollars qui, en principe, est dédiée aussi au secteur. Mais on veut arrêter à donner de l'argent
pour des investissements publics, puisqu'on veut mobiliser, on veut utiliser cet argent qu'on lui a dit pour mobiliser davantage les investissements du secteur privé. Ça, c'est uniquement possible si on suit une trajectoire qui est quantifiable et convaincante, et si on peut gagner la confiance du secteur privé pour dire qu'il d'ici 5 ans, la GIRA pourra payer les factures. Et je ne devrais plus attendre ma facture de fourniture de carburant ou ma facture de fourniture d'électricité. Sans cette confiance-là, de mobiliser le capital privé, l'investissement privé coûtera beaucoup trop cher. Et donc, voilà, la question, la réponse à votre question, c'est si on ne réussit pas ce défi, ça veut dire que l'investissement public sera la seule possibilité et l'investissement public. Raha natontany isa farany, tafiakatra 100 miliara ariary nitrosan'ny JIRAMA 7/2020 lasa teo. Tamin'ny taona 8/2020 anefa, tsy nahavitana anefa afa-tsy ny antsasany manilan'ny sandany famokarana ny vidiny azo avy amin'ny mpanjifa, noho io antony io. Nisy fantehatoka hatrany amin'ny 5/700 miliara ariary ity orinasa ity, na dia efa nisy aza ny toana ara-bola 5/700 miliara ariary nataon'ny fanjakana. Raha tsy misy ny fandraisana andraikitra aingana, hitombo ary iampy hatramin'ny 700 miliara ariary indray io trosan'ny JIRAMA io hatramin'ny taona 2020. Io taona io ihany koa no novinavinainy teo anivon'ny banky iraisam-pirenena ho tokony hahatafiarina ity orinasa ity raha tafapetraka araka ny tokony izy ireo fepetra samihafa efa iaraha-midinika sy mametraka amin'izao fotoana izao. Ao anatin'izany, isan'ireo lalana tsy azo hidovirana ny firosoana amin'ny fampiasana ny angovo azo voavozina, indrindra ny fampiasana ny herinaratra azo avy amin'ny herin'ny masoandro. Une analyse géospatiale qui analyse qui la meilleure façon d'électrifier le pays. Le Madagascar, c'est un cas extrêmement en Afrique, dans le sens que c'est un pays extrêmement rural, avec beaucoup de consommateurs qui consomment très peu d'électricité, mais qui sont en plus très nombreux. Donc ça veut dire que grosso modo, la capacité d'atteindre ces consommateurs de façon économique est extrêmement limitée. Cette analyse, elle a donné le résultat qu'en fait, que juste la moitié du pays, juste 50% des bagages, sont atteignables par les réseaux. Ça veut dire que si on suit uniquement l'extension du réseau, et l'investissement, c'est aux alentours de 2 milliards de dollars nécessaires, on atteint même pas la moitié des bagages. Donc il faut une façon plus intelligente d'électrifier des gens qui consomment peu d'électricité. Et c'est l'énergie solaire aujourd'hui. C'est une industrie qui s'est développée sans aucun supplément d'ailleurs ces 3 dernières années. Amin'izao fotoana izao, efa misy ny toana ataony eo anivon'ny banky iraisam-pirenena iarahana amin'ny governemanta malagasy mba hahafahana mahatratra ireo tanjona napetraka amin'ny fanarenana ity orinasa ity anatin'ireo tanjona lavitra ezaka ny fidirana tsikelikely amin'izay famatsiana amin'ny alalan'ny angovo azo avaozina izay. Ho an'ny fo ezaka kosa, tokony fantoka bebe kokoa any amin'ny fitiadiavana hevitra mahomby ampianana ny sandany famokarana sy ny fampiasana ireo milina tsaratsara kokoa ny JIRAMA sy ireo mpiara-miombonantoka mba tsy hisiny ny fiantraikan'ny fanarenana ny orinasa any amin'ny mpanjifa raha ny fanazavana ireo teknisianina hatrany. Mbola momba izay fiaramiasa amin'ny anivelany izay atranty, akoatra ny fanatrehana ny fanadiovana ny teny maremasainy sabotsy lasa teo dia mbola mitsidika ireo faritra samihafa misy ny fotravitra sahiarahan'ny Madagasikara sy ny vondrona eropeana miasa ny masovony ity vondrona ity Giovanni di Girolamo, isan'izany ny faritra avaratra fa indrindra ny faritra atsinanana dia tany Toamasina izany. Nisy ny fianana ity masovy ity tamin'ny lehibe ny faritra atsinanana ny prefektura an'Antananan Toamasina. Ny fampidinihan'izy ireo moa ny olana samihafa sedray ny mponina any an-toerana toy ny famatsiana rano fisotro madio, ny toekaren'ny faritra amin'ny ankapobeny ary ireo fotodrafitrasa rehetra ilaina fanatsarana sy fanamboarana. Nambintso Velosoitraka sy Ianjara Mananjoelina. No amafisina bebe kokoa ny fifandraisan'i Madagasikara amin'ny vondrona eropeana no mareny ity masoivony ity tamin'ny alalan'ny fitsidihana ireo faritra samihafa manerana ny nosy izany.
Nisongadina ny tany Tomasina izay varavarana idirana aty Madagasikara amin'ny alalan'ny serana tsambo lehibe sy ireo vokatra hita eo aminy. Ilaina fantarina avokoa ny momba ny nosy iray manontolo hoy Giovanni Di Girolamo mba hahafahana mamantatra raha ny olana misy sy hahafahana mamaritra hoe hatraiza ny fiaramiasa misy eo amin'ny Madagasikara sy ny vondrona eropeana. C'est important pour constater un peu l'avancement de certains de nos programmes sur place, les perspectives de la coopération pour l'avenir. Et ce que je veux dire, c'est important de faire ça parce qu'on s'approche à un nouveau cycle de programmation dans le cadre de la coopération au développement entre Madagascar et l'Union européenne. Et il y a la coïncidence positive avec une période enfin de stabilité politique, avec des élections qui sont bien passées, avec un gouvernement légitime, avec lequel on a envie de coopérer. Mais donc, pour faire ça aussi, il faut connaître la réalité locale. Et donc, c'est pour ça que, comme j'ai visité aussi la région au nord, c'était important à un certain moment de venir ici à Tomasina. Ankoatran'ny tany amin'ny faritra Tsinanana dia nitohy tany amin'ny faritra Analanjirofo ny fitsidihanana nataony. Tsy nasiany fanavahana ny fionana tamin'ny tompony andraikitra isam-paritra fa samy niresaka taminy avokoa. Tafiditra ao anatin'ny fiaramiasan'ny Madagasikara sy ny vondrona eropeana ihany koa izao ny fanamboaran-dalana sy ireo sekoly samihafa ary ireo fodidrafitra sarehetra. Miankina amin'ny fandrosoany eo amin'ny sehatra rehetra ho izy ny ho avy ny Madagasikara eo amin'ny lafiny rehetra. Eo amin'ny trangam-piaramonina kosa indray, maty voatifitry ny zandary teny akadindra tombony alin'ny alatsinainy teo Isola raindainy amin'ny raharaha fakanan-keriny. Raharaha fakanan-keriny maro no efa nandraisany anjara rehefa ela no nikaroana azy teny ambony moto izy no voatifitry ny zandary avy amin'ny sampana fikaroana Adielikoa Bevava. Efa tonga tao amin'ny hôpitaly HRA izy no namony ainy vokatry ny ratra nahazo azy araka ny vaovao voaray. Raharaha fakanan-keriny hatramin'ny taona folo sy roa arivo no nanenjy ena ity jolay ity ary mahatratra manodidina ny folo any ny trangana fakanan-keriny nandraisany anjara. Tamin'ny 1 oktobra 1900 sy roa arivo izy no namoany polisy didy fikaroana ka izao lavo ny balan'ny mpitandro filaminana ny alatsinainy lasa teo izao. Ivadika eo amin'ny lafiny fanabeazana kosa isika fialatsasatry intelo ihany no isy ao anatin'ny taom-pianarana 5 sy roa arivo 20 sy roa arivo ny noely ny paska ary any amin'ny faran'ny taom-pianarana ihany no isy izay fialatsasatra izay hiaraka ny tetiandro nivoaka. Mamitina izany Clarisse Razaermanana. Ankoatra ny noely sy ny pasika, fiatoana iray andro ihany no azon'ny mpianatra amin'ireo karazana fankalazana samihafa misy mandavantaona. Ao anatin'izany ny iray novembre, ny fetin'ny asa, ny alatsinain'ny pantekosta ary ny fetin'ny pirenena, ao anatin'ny iray andro tsy fiasana ihany no miato ny fampianarana. Toy izao kosa ny momba ny fialan-tsasatra. Ny 20 desambra 5 sy roa arivo hatramin'ny 5 janoary 20 sy roa arivo no fialan-tsasatry ny noely. Efa bolana aorian'izay ny fialan-tsasatra faharoa amin'ny pasika manomboka ny 5 avrily hatramin'ny 5 avrily 20 sy roa arivo. Ho an'ny fanombohan'ny taom-pianarana kosa, ny 23 oktobra no afidirana ho an'ireo mpiasa birao sy mpampianatra ary ny mpampiofana ary ny 28 oktobra kosa no daty fidiran'ny mpianatra. Amin'ny taona ho avy io, ny 30 jona 20 sy roa arivo no ifarana ny taom-pianarana, izany hoe anomboka ny 1 jolay 20 sy roa arivo ny fialan-tsasatra lehibe. Eo amin'ny lafiny fampianarana izay hatrany ao anatin'ny fampiofanana ireo mpampianatra manoloana ny fidiran'ny taranja vaovao eny amin'ny ambaratonga faharoa ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena amin'izao fotoana izao tafiditra ao anatin'ny fanatsarana ny fanabeazana eto amintsika izao fanapaha-kevitra izao raha ny fanazavan'ny tompony andraikitra isan'izany ny fidiran'ny taranja vaovao dia ny SES na ny sciences économiques sociales. Aorian'ity fiofanana ity dia hiparitaka manerana ny faritra maro eto Madagasikara izy ireo ampiofana indray ireo mpampianatra eny amin'ny lycée fanampanazavana. Izay taranja vaovao eto anivon'ny lycée amin'izao fotoana izao taorina ny fanatanterahana ny PSE dia misy matera anankitelo vaovao ary isany ity SES ity dia hiparitaka amin'ny sekonda rehetra manerana Madagasikara izy io amin'izao fotoana izao ary ny klasy de premiera koa dia eo ampanatanterahana ny programa sy ny fanandramana any amin'ny lycée maro manerana Madagasikara ka dia mampiofana
andro pampiofana ny ministera amin'izao fotoana izao fanatsarana ny kalitao fanabeazana eto Madagasikara. Eo amin'ny lafiny fampandrosoana sy ny fifamovozana kosa indray, raha tao jery totika ny lasa dia nisy ny fanombohana asa fanamboarana fotodrafitrasa isan-karazany, ary isan'izany eny Ambotromanjaka, Andotapenaka, Baipasy, eny Tsarasotra. Aiza ho aiza ary ny famitana azy ireny. Misy ireo miteraka fitohanana amin'izao fotoana izao aneny amin'ny sampanana digy manokana. Nanaraka ny fizotry ny asa Nambintsovelositraka sy Rovara Andriamiangosao. Vaholana lehibe ampiena ny fitohanan'ny fiara eto an-drenivohitra. Ny fahavitan'ireo lalana rehetra no sokajiana tao anatin'ny lalana fisandratana. Vitsy sisany mbola andalam-pahavitana. Tafiditra anatin'ireo lalana fisandratana ireo, ny rokady avy any Vato miazo an'ny Baipasy, ny eny Tsarasaotra, ny eny Ambotromanjaka izay mitoimanka eny Anosiala, ary ny eny Vandry mivoaka eny amin'ny sampanana Ambotromanjaka. Araka izao sary hitantsika izao, tena malalaka ny lalana. Misy ny natokana ho an'ny fiara-pitatitra olona, misy ny natokana ho an'ny fiara-tsotra. Raha ny kalitao ny fotodrafitra sindray no asindresaka, dia tena miavaka ary hita fa tsy nataoko tontoa ny asa na koa hoe lalana efa vita tsara no naverina nosimbaina indray, fa lalana vao ny foronina ary manara-penitra. Tsy ny eto an-drenivohitra ihany moa no ahitana ny lalana amboarina izay, fa tafiditra anatin'izany koa ny lalana any amin'ny faritra hafa. Ankoatra ny lalana, fotodrafitra samy maro no tafiditra anatin'izany toy ny toby fiantsonana fiara-pitatitra, eo koa ny fanitarana ireo serana mpiara-manidina sy ny serana tsambon'ny Tomasina, ary ny fanomboana ny asa fanajariana ny lakandrano ny mpangalanina. Ivadika amin'ireo maresaka iraisam-pirenena kosa isika, ny Allemagne mifoy indray kehitriny ny raharaha mikasika ny Dieselgate na ny fampiasan'ny orinasa Volkswagen ny motera tsy manaraka fenitra ikajiana ny tontolo iainana. Tsy any Allemagne ihany no misy ny fitsiriana manokana ireo motera diesel, fa ho an'ny Etats-Unis iray manontolo mihitsy. Misy mihitsy aza ireo tomponandraikitra ambony amin'ireo orinasa mpanamboatra sy mpivarotra fiara no nametra-pialana no ity fijerena entitra dia entitra ity France 24. Raharana mpisavorovoro ireo mpisehatra eo amin'ny lafin'ny fanamboarana sy fivarotana fiarany Dieselgate. Efa nanomboka tamin'ny taona 2020 no nisy orinasa tsy nanaraka ny fenitra takiana mikasika ny motera diesel. Isan'izany izao ny orinasa Daimler, izay voasazy andolamandy mitetina 7.8 tapitrisa euro noho io antony io. Tsy indrindra mpanaramaso manokana ny tokony amokarana moterana fiara mikaja ny tontolo iainana. Firenena sarotiny amin'izany mantsy Allemagne ka tokony lohalarana amin'izay tokony ahady ho hatrany ny rivotra iainana. Ho an'ny orinasa Volkswagen kosa dia nieky izy ireo fa tena nampiasa ireo singa voarara. Ity orinasa ity moa no nitarika ny resabe mikasika ny Dieselgate. Maro ny diso fanantenana tamin'ireo mpividy fiara noho izany ka nampitotongana mihitsy ny tsena teo anivon'ny Volkswagen. Eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany voaheloky ny fitsarana Algeriana igadra 50 taona hatrany maizina Isaïd Bouteflika, rahalahy ny filoha teo aloha Abdelaziz Bouteflika. Isany nanamelohana azy ny nanoerany ny fahefana any an-toerana, fa indrindra eo amin'ny resaka firaisana tsikombakomba androdana ny fanjakana misy ankehitriny. Tao amin'ny lapan'ny fitsarana tao Blida no nitsarana azy miaraka amin'ireo manam-pahefana telo samihafa izay voakasiky ny raharaha. Araka ny loharano baovao dia mitovy ny sazy azon'izy ireo saingy nasongadina kokoa Isaïd Bouteflika amin'ny maharalany filoha teo aloha azy. Isany nanaitra ny maro ihany koa ny natafiditra ny ministry ny fiarovam-pirenena Algeriana teo aloha tamin'ny tsiraharaha ity. Ho an'ity farany moa dia tafakatra hatramin'ny 20 taona hatrano maizina mihitsy ny saziny. Tapitra ny fampahalalam-baovao tamin'ny tsy atoandro ity saoranay feno anao nanaraka izany hatramin'ny farany mandrapiresaka tokoa.